ary ny teniko sy ny toroteniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina voalohany toko faharoa andinany faefatra. Izao andro iainantsika izao dia atao hoe andro farany, tsy faraandro fa andro farany. Samihafa ny faraandro sy ny andro farany, samihafa zany. Ny ampakarina sy ny fahoriana lehibe indroa sika zay no nijery an'izay, ary androany no tapany fahatelo fanamaso eto ianao zao, miaraka amina eto ianao zao. Eto ny arin'Andriamanitra, ary ny devoly tsy afaka miditra miatake ao anaty fampianarana sy ny mpanompon'Andriamanitra zay mijoro eto zao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Korintianina voalohany toko 5:10 dia raisitsika manomboka eo amin'ny 10 hatramin'ny 7:10. Korintianina voalohany toko 5:10 andiny 10 hatramin'ny 7:10 mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa izao no lazaiko ry rahalahy, ny nofo aman-draha tsy mahazo mandova ny fanjakan'ny lanitra, fanjakan'Andriamanitra zafady, ary ny fahalovana tsy mandova ny tsy fahalovana. Ino zava-miafina no ambarako aminareo, tsy ho domandry avokoa isika rehetra. Fa vetivety toy ny indray mpimaso rehefa maneno ny trompetra farany dia ovana isika rehetra. Atao ino isika? Fa ity mety lo ity tsy maintsy hitafy ny tsy fahalovana, ary ity mety maty ity tsy maintsy hitafy ny tsy fahafatesana. Jaona toko 5:5 lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, avy ny andro ary tonga ankehitriny izay andrenesany maty ny feoan'ny zanak'Andriamanitra, ary izay mandre dia ho velona. Tesalonianina voalohany toko 4 andiny 7:10 hatramin'ny 8:10. Tesalonianina voalohany toko 4 andiny 7:10 hatramin'ny 8:10. Ny avian'i Kristy sy ny toetrin'ny kristianina zay modimanitra. Fa tsy tianay tsy ho fantatrareo rahalahy ny amin'izay modimanitra, mba tsy alahy ilovanareo tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha inoatsika fa efa maty Jesosy sady efa mitsangana indray, dia toy izany koa no hitondrana Andriamanitra zay efa nodimandry tao amin'i Jesosy hiaraka aminy. Nodimandry tamin'iza? Misy zany olona nodimandry tsy tao amin'i Jesosy. Fa izao lazainay aminareo amin'ny tenin'ny Tompo, isika zay velona ka mbola mitoetra mandra-piavan'ny Tompo, dia tsy mba hialoha izay efa nodimandry tsy akory. Tsy mba hialoha izay efa nodimandry tsy akory. Hitsangana alohantsika, reko misy ataka eto zany, misy zavatra hitako hoe manelingelina anahy eto zao. Tsangantsika oravatsika izay zavatra izay. Misy zavatra ao ampianariko manko aho io, dia niko hoe misy zavatra miataka e zao, mba tsika ndrava izay zavatra izay. Raha io amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, ny herinao no miasa eto amin'ity toerana ity. Roma yasandelere bobo shakaya babazura. Siampenne yasan mais. Manelingelle eto amin'ity toerana ity. Raya wasandelere bobo shakoya. Fuanako ny asan'ny Satana. Ananara
Jesosy sevan'i Nazareta. Ravako amin'ny anarany Jesosy. Raha anao mandrakitra am'izao, raha anao mandrakitra zao, eton'ny rana, eton'ny rana Jesosy. Mahazo toerana misorena amin'ny fiara-miasa. Andiny fahenina ambin'ny folo. Fa ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsona sy ny feony arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha ary rehefa afaka zany dia isika izay velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka amin'ny eny amin'ny rahona itsenan'ny tompo any amin'ny habakabaka dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika. Lalahy sy anabavy malala. Izao ny zavatra fantatro. Mbola andro ny fahasoavana izao, mbola andro ny famondram-pon'Andriamanitra izao, mbola afaka hitahanao Andriamanitra, mbola afaka manampy ianao Andriamanitra, mbola afaka manasitrana anao Andriamanitra, ary mbola afaka manome izay tokony omenanao Andriamanitra. Raha tonga eto zany ianao androany mety ho sambany, tiako ny miteny aminao fa tonga ato anatin'ny fiangonan'Andriamanitra ianao. Izay ilainao dia misy ao amin'i Jesosy daholo ary omenanao izay mahasoanao raha mino ianao ka arahanao ny teniny. Ataovy amen izany. Hanampy ianao Andriamanitra ary afaka nasitrana izy, ary afaka hita izy, afaka nafaka izy. Fa zao ny tsara fantatsika tsirairay avy. Zao ny tsara ho fantatsika. Indray andro dia ilaozanao ireo zavatra notadiavinao fatratra, satria tsy maintsy ho faty ianao. Indray andro tsy maintsy ilaozanao ireo zavatra nokatsainao fatratra sy ny otrandrahanao fatratra ary tianao fatratra, satria tsy maintsy aninona ho faty ianao. Maly nisy anankiray zao ny antso anahy, pastera maty papanay, le naraha reny ny fanontaniako voalohany disons firy taona izy 20 izy, normal zany kaninony eto foana e, normal be hoa zany raha lahy dia mahirizy ianao, fa efa nahatratra ny taona tokony ho tratrany izy, fa ny isy azy ny tena problème fa tsy ny fahafatesany hoe aizy izy. Rehefa avy eo moa izy délégation na miaraka amin'ny pasteur Jean Claude andeha mango fahorinany. Zay ny zavatra tokony ho fantatsika. Indray andro zasy ianao tsy maintsy aninona ho faty. Aninona tsara hoe ho faty. Raha somary mbola maharitra kely ny tompo vao ho avy, tsy amin'izao andro iainantsika zao, dia ianao tsy maintsy mbola aninona ihany ho faty. Tsy maintsy mbola ho faty. Ny fahafatesana dia tsy maintsy lalovako sy lalovanao, lalovantsika tsirairay avy, ary tsy manan-tsafiditsika ny amin'izay zavatra izay. Ary ny fahafatesana tsy ny marary ihany no maty, fa misy olona salama maty. Tsy ny mahantra ihany no maty, fa misy olona notahina maty. Na tsy mbola azonao aza zay nitadiavinao, mety alohany azonao zay nitadiavinao, ianao no mandeha, fa tsy voatery azonao zay nilainao, zay nirinao, voalasy ianao.
zany no iomanatsika isanandro satria tampoka ny fatongavana io zavatra io tampoka. Ary ny baiboly dia milaza fa misy ny atao hoe maty ao amin'i Jesosy, misy ny maty tsy nanana amin'i Jesosy. Raha ho faty any raha lasana bava, aleo anompo amin'i Jesosy tsika, ka rehefa maty tsika ilay andro any dia maty ao amin'i Jesosy isika. Halleluia. Maty ao amin'i Jesosy izasy ianao indray andro. Zao ny marina eo amin'ny Tesalonianina voalohany 4:13 teo, fa tsy tianay tsy ho fantatrareo ry rahalahy ny amin'izay mody mandry, mba tsy alahilovanareo tahaka ny sasany izay tsy manana fanantenana. Fa raha ilotsika fa efa maty Jesosy sady efa nitsangana indray, dia toy izany koa no hitondrana izay efa lodomandry tao amin'i Jesosy hiaraka aminy. Izao no lazainay aminareo amin'ny tenin'ny Tompo, isika zay velona ka mbola mitoetra mandra-piavo ny Tompo, dia tsy mba hialoha izay efa lodomandry tsy akory. Ho avy zany Jesosy haka ny fiangonany ety ambonin'ny tany, ary ny fevindy tsy ho tonga ety ambonin'ny tany izy fa eny amin'ny rahona. Dia izao ny fipetraka ilay izy. Rehefa hidina Jesosy haka ny fiangonana, dia isika ozy izay velona ka mbola mitoetra, zany hoe raha ho avy ny Tompo eny amin'ny rahona amin'izao fahavelomantsika izao, dia isika velona ka mbola mitoetra, mbola maninona? Satria misy olona mpino kristianina velona fa izy tsy mitoetra ao amin'Andriamanitra tsara. Le vanginany an-trano iny vao mandeha mivavaka indray, tafotoana kely dia tsy hita le tsy mahafoy tsara ny adalàna sy ny zavatra tokony hafoy, reny ny atao hoe tsy mitoetra. Ary zay no mahatonga anay raha lasaina bavy ary atongetonareo tsy raisinay mpiara-mivavaka fotsiny fa raisinay ho zanaka, satria zanaka ihany no azo anarina sy hitsiana tsara. Mety sa tsy mety zay? Fa tsy hoe mpiara-mivavaka fotsiny hoe mpikamarady amina kamaradin'ny pastera. Ary ny ray aman-dreny ampanazy mitonanao raiso dada sy neny fa za raisinao kamarady, dia ianao meteza tsara ho azo hitsiana tsara, satria ny tanjona amin'ny fanitsinanao tsy fangalananao fa ny andehananao amin'ny lala mahitsy ny Tompo atongavanao any amin'ny Jesosy. Mitomanimo ao anariny fa aza mitomany rehefa anariny. Mitomanimo ao anariny fa aza mitomany rehefa anariny. Satria amin'ny fotoana ianao jerem-potsiny amin'ny zavatra ataonao dia efa tsisy fitiavana anao intsony zany na miandra zavakafa ianao. Fa izasy ianao dia miomana ao amin'ilay fotoana anankiray antsoina hoe enlèvement na fampakaram-bady ny zanak'ondry. Ary ny tompontsoako tsy ianao tahin'Andriamanitra sy anankareny, fa ny tompontsoako misy sady-boninahitra omen'Andriamanitra ilay andro any, ka raha tonga ianao dia kintana anankiray eny amin'ny sady-boninahitra ny fatongavana ao any an-danitra. Ianao faly fa tonga any, za koa ny faly fa natonga anao any. Ny maro boninahitra tsika tsy amin'ny fotoana hafatesana dia omena médaille na omena maro boninahitra, omena taratasy mety rovitra. Zany angeny maro boninahitra ny manam-pahefana, ny manam-pahaizana ny olona ambonimbony amin'izao fotoana izao, rehefa maty dia atao salut ny cercueil. Dia omena maro boninahitra, taratasy tsy hitany masony tsoy, tsy mitondra ninenina itsony. Be dia be ny famitana ara-pivavahana ankehitriny. Asisina lavenina eo amin'ny anao maty eo dia anininy velona azy ianao tsy tia aniniko maty, inona vatarany hoe maty mariny ianao raha za velona zao tondranao lavelona tsy ady amiko velona.
tsy mitondra niny rendralasana bava tondrana rano dia apadio ve whisky sotroinao farany dia rehefa maty anao tondrana rano ve dia makany an-danitra tsia matantika loatra tsika manompon'Andriamanitra raha ohatra ka atao an'izany ny olona dia efa tongana nefa zasy aloha tsy manao an'izao tsy manao an'izao tsy manao tsy manao mihitsy miorena tsara ho amin'ny fivavahana zay mitory ny famonjen'Andriamanitra marina ataovy alleluia lasana bava Jesosy tsy lalana fotsiny fô zay za no lalana sy fiainana ary fahamarinana tika zany mila miaina ny fahamarinana ianao fa tsy hoe manana azy fotsiny dia izy ny lalana makany an-danitra non izy ny lalana dia atao fiainana mihitsy izy ary miaina ny fahamarinana miaraka zasy ianao samy io faty ka ny fotoana fatesana rahalasana vavy malala ny fahafatesana piny tsy tena hoe mampitomany fa mahafaly tonga ny an-danitra izy fa za hoe malahelo fotsiny falasy izy rehefa maty ny pino anankiray enoy tsara fanazava ra baiboly rehefa maty ny pino anankiray dia misy toerana misy azy any tsy any amin'ny Jesosy no misy azy ahoana tsara hoe ahoana tsara hoe tsy any amin'ny Jesosy ny pino rehefa maty tsy any amin'ny Jesosy fa any amin'ny toerana tsoina hoe paradisy ary Jesosy tsy any amin'ny paradisy enao nareo tsara fa tsy ary renareo ty fampianarana ty za zao mampianarana azy vao renareo rehefa maty ho faty ilay jola anankiray teo amin'ny azo fijaliana indray andro a dia zao ny teniny tamin'i Jesosy zay ho faty tsy ela ihany koa ho faty afaka manitry vitsy mba tsy arovy ao izy raha tonga any amin'ny fanjakanao ianao satria ho faty izy io manko dia ahoana ho Jesosy anio no ionanao amiko any amin'ny paradisy zany hoe rehefa maty zany ny olona dia mankaiza izy le olona manana any Jesosy ny olona ny bebaka dia mankaiza izy any amin'ny paradisy anio ihany zany hoe amin'ny fotoana zany ny olona ny bebaka ny olona manana n'Andriamanitra nanaiky n'Andriamanitra vao maty izy tsy miandry raha pitso vao mankany amin'ny paradisy fa eo no eo dia efa mankany amin'ny paradisy izy paradisy dia enonareo tsara Jesosy maty iny nankaiza nankany amin'ny paradisy nankaiza hoe ary lay jiolona zay ny bebaka maty iny nankaiza ihany koa fankahita izy sy Jesosy sa tsy ny fankahita ny fankahita toerana ray ny misy azy fa tamin'ny andro fahatelo nitsangana tamin'ny maty i Jesosy tamin'ny 3e jour dia i Marie ikasika azy itsapa azy satria sao dia verina fa matoto dia zao ny teniny Jesosy ao amin'ny Jean 20:17 révélation vao azoko tamin'ny marainy ty Jean 20:17 ary révélation tsy diso hoy Jesosy taminy aza manendry aho fa tsy mbola niakatra tany amin'ny ray aho fa mandehana mankany amin'ny rahalako ka lazao aminy miakatra ho any amin'ny raiko sy ny rainareo a ary any amin'ny Andriamanitra sy ny Andriamanitra reo izany hoe Jesosy tany amin'ny paradisy io nahita ny ray sa tsy nahita ny ray tsy nahita ny ray izy zany hoe tsy any amin'ny paradisa ny misy any ray raha tsy azonao zany dia efa tsy haiko tsony ianao dia nitsangana tamin'ny maty amin'izay dia ho kasiny Marie non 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 ne touche pas d'abord aza mbola kasina satria za mbola tsy tany amin'ny ray fa za amin'izao izy aloha andeha hoaiza ho any amin'ny ray zany hoe samihafa ny paradisy sy ny toerana misy ny ray azonao tsara ve zay resaka zay dia lazao amin'ny rahalahako izy raha zaho amin'ny mpianatra fa iza hiakatra ho any amin'ny raiko sy ny rainareo ary ho any amin'ny Andriamanitra sy ny Andriamanitra reo dia Jesosy amin'izay rehefa izy nakarina ho any an-danitra iny tsy nankany amin'ny paradisa itsony fa nankaizy ho any amin'ny ray andeha ozy ary ho any amin'ny ray ary za ilaza amin'ny ray mba homeny anareo ny fanahy masina rehefa maty Stefany ho faty dia nahita ny lanitra ny sokatra izy ary nahita n'Andriamanitra sy Jesosy teo ankavanany
zany hoe toerana hafa ny misy any ray sy Jesosy, toerana hafa ny atao hoe paradisa. Ny paradisa any ireo olona maty amin'ny Jesosy aloha miandry, miandry événement, miandry any amin'ilay toerana atao hoe paradisa. Ohatran'ny Abraham zany mbola tsy any amin'ny ray, izy zany andendena iandro dia nitrotrony Lazarus any amin'ny paradisa ny misy azy. Ka ireo olona maty ao amin'ny tompo reo amin'ny toerana anankiray antsoina hoe paradisa. Dia any amin'ny paradisa any toerana tsara be, toerana feno fahasambarana, feno fiadanana, fifaliana. Andriamanitra tsy any, fa any kosa tsisy alahelo tsony, fa feno fahasambarana tapitohatra any amin'ny paradisa. Mazava sa tsy mazava? Dia ny olona maty any amin'ny paradisa mahatsinjo ny toerana misy any ray sy Jesosy. Zany hoe tsinjo avy amin'ny paradisa ny tanànan'Andriamanitra antsoina hoe Jerosalema vaovao. Hafa mihitsy ilay tanànan'Andriamanitra, so mbola misy olombelona any amin'izao, fa izy mianaka niany miaraka amin'ny anjely be dia be, fa tsy mbola misy olona afaka miditra any amin'izao, mbola fermeny any. Fa misy toerako sy toeranao namboariny Jesosy any, fa tsy mbola misy olona tonga any. Mazava ve zay zavatra zay? Elohy tsara, fa ho atanjaka amin'ny fahalalana soratra maso tany mpino ato manomboka izao, ary tsy azon'olona ozogozonina intsony. Atao boky Hebreo dia manambara, Hebreo 1:7-7. Ireo rehetra ireo dia maty tamin'ny finoana, kanefa tsy mbola nahazo ny teny fikasana, fa nahatazana azy ny lavitra eny izy ka ravoravo ny arahaba azy. Tena naiko fa vahiny sy mpivahiny tendy ambony amin'ny tany izy. Le olona maty tamin'ny finoana zany, izy daholo zany, ry Abraham ary Davida, ny olon'ny testamenta taloha reny, maty tamin'ny finoana ozy dia tsy mbola tafiditra any amin'ilay teny fikasana. Inona le teny fikasana? Lanitra vaovao sy tany vaovao na hoe Jerosalema vaovao. Mbola tsy tafiditra any reo, fa nahatazana azy ny lavitra eny izy ka ravoravo ny arahaba azy. Tsinjo ny any amin'ny toerana misy azy zany, ireny tanàna nampanantenan'Andriamanitra dia ravoravo izy io le tanàna. Ahoana izy le ireny? Fa an'ilay tanàna no man'ny ho atsika, tanàna fifaliana, tanàna fiobiana, tanàna ny maraina, tsisy alina intsony. Oh, mifalia amin'izay ary sika ry olombo avonjy. Tazany hoe io le tanàna fa ry zareo aiza amin'ny paradisa, fa tazana le tanàna namboarin'Andriamanitra. Io le izy mbola tsy mahazo mankany, tsy teo any zazany eo zany sasany, fa tsy mbola mahazo mankany, mbola fermé, mbola fermé. Azonao tsara ve zany resaky zany? Dia iverintsika amin'ny Tesalonianina voalohany teo iny, misaotran' Jesosy lasa le zavatra nanelingelina teo iny, voaingelina mafy mihitsy teo tompoko, dia misaotra anao ny vavaka. Isika ozy zay mbola velona ka izay isika zay velona ka mbola mitoetra, tsy aloha lalana zay nodimandry tao amin'i Jesosy. Fa izao andininy 15 io Tesalonianina voalohany 4:15. Fa izao ny lazainay aminareo amin'ny tenin'ny Tompo, isika zay velona ka mbola mitoetra mandra-piavin'ny Tompo, dia tsy mba hialoha izay fa nodimandry tsy akory. Azonao zany? Isika zany tsy hoe tonga alohany amin'i Jesosy any rehefa ho avin'ny Tompo, fa nisy aloha zany le efa maty tao amin'i Jesosy. Maty taiza? Ho azavaiko tsara zany rehefa avy ao. Fa ny tenan'ny Tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feon'ny arikanjely ary ny toepetra'Andriamanitra, ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha. Zany hoe hidina avy any an-danitra aloha zany ny tenan'ny Tompo. Azonareo tsara zany?
tsy ny fanahiny tompo no hidiny tsy andriamanitra ara-panahiny midiny eo fa inona ny tenany tompo vatantenany Jesosy miaraka amina koro amma esprit bolongan'andriamanitra bolongan' Jesosy zay no midina avy any mazava sasa mazava zany zay moa tonga manontany tsara hoe iza tsara midiny io ny tenany tompo izy vatana hita tety amboniny tany iny zany fa miaraka amina tena be voninahitra izy no midina avy any an-danitra araka ny teniny anjely tamin'ny apôstôly tamizy niakarina ho any an-danitra hoe iny Jesosy zay nakarina niala taminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy ndray tahaka ny nahitanareo azy dia ny tenany tompo zany aloha zany amin'ny fotoana fampakarany no midina avy any an-danitra midina izy dia rehefa voahidina izy izy midina iny dia ny maty an'izay ozy ahoana izy teo hidina avy any an-danitra ozy ny tenany tompo aloha amin'ny fiantsona misy feo anankitelo zany hoe misy fiantsona misy antso zany amin'ny fotoana io amin'ny fiantsona dia eo le Jaona 5:25 teo ao vozy ny fotoana andrenesany maty ny feon'ny zanak'Andriamanitra ary zay mandray dia velona iantso zany izy midina sady miantso sady misy feona trompety bababababa tsy haiko misy feona arkanjely misy 3 voix zany amin'ny fotoana io ny anankiray feon'ny tompo iantso dia rehefa miantso izy dia maninona tsangana ny maty tao amin'ny tompo any am-pasana zay le hoe izay mandray dia aninona velona dikany hoe izay mandray dia velona misy tsy andre dia mbola mitoetra maty ao izy satria tsy maty tao amin'ny tompo ry Abrahama maty tao amin'ny tompo sa tsy maty tao amin'ny tompo tsy maty tao amin'ny tompo reo mbola tamin'ny testamenta taloha tsy mbola mitsangana reo amin'izany ry Davida mbola tsy mitsangana fa zay maty tao amin'ny Jesosy no hitsangana satria Jesosy hoidiny io mazava sa tsy mazava zany mbola tsisy resaka Jehova eo fa mbola i Jesosy tikana zany ry Abrahama tsy nanompo an'i Jesosy fa nanompo an'i Jehova tovy ambony tsara ny tananao raha maheno zany tsy mbola ary zalano mitsangana amin'io fa zay maty ao amin'ny tompo maheno an'le feo dia mitsangana izy avy any mitsangana izy mitsangana eo amin'izay andininy fa fito ary rehefa afaka zany dia isika zay velona ka mbola mitoetra no akarina hiaraka aminy hoeny amin'ny rahany hitsenany tompo any amin'ny abakabaka dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika raha vao midina zany ny tompo sady misy feo tsy haiko hoe inony feo fa feo fotsiny fiantsona dia enon'le maty tao amin'i Jesosy iza moa maty tao amin'i Jesosy iza daholo ny maty tao amin'i Jesosy fantatrao aloha raha baiboly ny resahana vafa le tamin'ny quartier tarina tsy hainao ny momba ninona izy inona izy ry Petera ry John ry Jacob le ao anaty baiboly reo zany ny atao hoe maty tao amin'ny tompo sy zay rehetra tsy fatatsika any sy ny fatatsika any ka maty tsara tao amin'i Jesosy leo mpino vangino iny tsy voatery tonga any an-danitra reny e nisy azareny tamin'ny fahavelomany nanahirana beka efa maty fa izy vao many dikan'izany aza manahirana ianao amin'izao fahavelomanao sao tsy ho lasany ianao rehefa maty ny mpino avy foana mangy ianao fa ianao tsy voatery tonga any fa miankina amin'ny zavatra ataontsika eto natongavatsika any misy mihainy ve Isidore mazava aminao ve zany afatra zany dia atsangana aloha zany maty dia le velona amin'izay zany mahita io Petera io Jacob eo no eo daholo io io le avatsika maty tao amin'ny tompo io dia ozy ny apôstôly Paoly any amin'ny Korintana voalohany toko 5:10 teo zava-miafina no lazaiko aminareo rahalahy ozy ny nofo aman-dratsy mahazo mandovany fanjakan'Andriamanitra zany hoe isika zay velona reto zany tsy afaka miditra any ty vatatsika ty fa maro loatra ny lotony ary ty mbola olo fa isika ozy hovaina ao anatin'ny ray mpimaso en un clin d'œil tonga dia hovaina zany ny vatana dia hovaina vatana tsy mety lo
dia le matina tsangana koa fa nahazo vatana tsy mety lo amin'ny fiavian'ny tompo a izay andrasatsika zany fa hoavo zany ataovy alleloia zany maranata ataovy alleloia zany hoavyn'ny tompo ary zay ny homanatsika io dia pare amin'izay zany ny maty nitsangana mbola tsy anatiny hoe maty tao amin'ny testamenta taloha fa maty tao amin'ny tompo maty tao amin'ny jesosy io mitsangana io fa itsehina n'ilay jesosy dia samby manana vatana tsy mety loha amin'izay dia misy rahoana amin'izay mampiakatra atsika misy rahoana amin'izay mampiakatra atsika dia miakatra dia itsehina ny tompo izy eny amin'ny abakabaka zay reo tsara eo amin'ny 9:70 ary rehefa afaka zany dia isika zay velona ka mbola mitoeky velona maninona misy critère mandrakariva le izy zany no akarina iaraka amin'izy io iaraka amin'ny matina tsangana ho eny amin'ny rahoany itsehina ny tompo eny amin'ny abakabaka ohatriny hoe itsehina olona any amin'ny aéroport dia enao mitsehina izy ny tokony ho tonga aloha le mitsehina sa mitsehina iny le mitsehina azona tsara zany izy zany ny tonga aloha eny amin'ny abakabaka tsika sa ny tompo iza isika ny tonga aloha eo dia aninona amin'izay tsika itsehina azy dia enao zany eo amin'ny aéroport itsehina olona dia hitanao mihitsy hoe iny l'aéroplane le dia faly anao saika hoe izy itsehainao io dia ohatra zany mihitsy hoe tsika tonga eny amin'ny abakabaka dia iny ny tompo avy any iny jesosy ny olona eto tany tsy mahita an'izany fa tsika tonga dia manjavona kariny taraiky eto zay taraiky eto tavela eto zay tavela eto fa iny ambony eny zany tsy tazany olona avy ty ambany eto hoe inona moa iry ambony ry izy ry ambony ry tsisy an'izay tsy takatry ny olona zany tsy hitany olona zany événement tsy hitany masonjanak'olombelona zany fa ny olombo vonjy any no miaina amin'izany zavatra zany amin'io fiavian'ny tompo dia rehefa tonga jesosy dia hoentiny jesosy miaraka amintsika dia ozany baiboly ho any amin'ny tompo mandrakariva isika tsy mandrakizay a fa ahoana ozy mandrakariva tsy mitovy ny mandrakariva sy ny mandrakizay fa anatina fepitoana zany izy io le hoe fitotoana raha lahako raha nabaviko izany mijoroky eto androany ampiomananao ho amin'ny fiavian'i jesosy za mitory ny fitahina aminao ary ho tahina andriamanitra ianao fa mbola ilozanao eo indray andro za mitory ny fahasalamana aminao inganeko salama ianao fa mbola ilozanao eo indray andro any za maniry mahazo vady ianao ho vita mariazy ianao kanefa mbola ilozanao zany indray andro any zay mba tonga amin'ny teny atao fanampin-javatra zany rehetrarehetra zany fa aza atao ventin-javatra zany aza atao votoantin-javatra zany aza atao laharam-pahamehany zany fa ny fiavian'ny tompo aloha atao viasinao antoka fa tonga ny an-danitra ianao raha avy eny amin'ny raha lanitra jesosy atao viasinao antoka fa miditry ny lanitra ianao raha avy eny amin'ny raha lanitra jesosy dia zay re tsara le matina tsangana iny amin'izay maty avitaizy iny taiza le toerana nisy azy teo zany misy mahitaiza maty tany amin'ny paradisy dia izy atsangana io a dia akarina amin'izay dia mankaiza amin'izay izy any amin'ny jesosy amin'izay izy fa izy teo zany tsy tany amin'ny jesosy fa tany amin'ny paradisa fotsiny misy zavatra tsy azony olona misy re izy amin'izay zany mahazo resaka tovy ambony ny tanany ampitino ny tanany eo vao miaraka hitan'ny jesosy amin'izay dia miaraka amin'i jesosy any an-danitra mandritra ny 7 taona izy izy mino fahotongana izy atao ambony ny tanany dia anytaniny namanao efa natao batisa va ihany amin'ny volana marsa ny fisoratany narana ao amin'ny batisa izay mino sy atao batisa no hovonjena tsy tongany ny olona raha tsisy anarany any ianao raha mankany andafo ny anaranao ny tonga alohanao any
tsisy olona afaka mankany andafo raha tsy tonga any aloha ny anarana zay no mahatonga ny olona mandehany amin'ny ambasady manao viza dia ny anaranao alefa n'zareo hoany andafy any amin'ny toerana andehananao any zay anao vo afaka mandeha ny ato hoe tsy nahazo viza dia nilavy ny ambasady tsy mahazo mankany tsy any ny anaranao na manamboly ianao atao frefa tsy tonga any satria ny anaranao tsy any amin'ny firenena ho alehanao dia mitovy amin'izany mihitsy ny mankany an-danitra tsy possible anao ho tonga any na misy frais azy raha tsy any ny anaranao izay leilana n'le batisa zay mihitsy atao batisa aloha vonjena dia ao amin'ny batisa eo ny anaranao soratana any an-danitra ao anatin'ny boky atao hoe boky ny fiainana izay amin'ny zanak'ondry livre de famille lanitra eo ny zanak'andriamanitra rehetra misoratra anaranao ny anaran'i jesosy ny voalohany satria izy ny lamatoa zasy anao zandrikely ny daholy anabavo ny rahalahy ny anarany voalohany ao vo manaraka ny anaran'izay natao batisa rehetra satria tamin'ny batisa ny jesosy no nisokatra ny lanitra misy feo avy any an-danitra nylaza manao hoe io ny zanako malalako izay sitrako izy ny anoy fa talohan'ny batisa nahafantarana azy zanako joseph zanako marie fa teo amin'ny batisa nisokatra ny lanitra déclaration céleste avy any an-danitra avy any hoe zanako keo amin'ny batisa ianao ny zanahana am'zay fisoratany anarana amin'ny batisa volana mars batisa faraparany avril zay misy atao batisa no ovonjeny zay le izy zay mazava aminareo tsara le fandehan-javatra mazava tsara tsy haiko hoe inona ny zavatra homaninao fatratreo fa zara nga io ny zavatra tena homaniko isan'andro io miomana isan'andro miomana ny amin'io zavatra io miomana isan'andro io ary za mangataka amin'ny tompo mba tsy ala atao anatiko mandrak'izay fiomanako satria raha amin'ny fotoana iviny tsy tafiomana ianao tsy possible na niomana na navataona ianao fa variana tampoka ianao amin'ny fotoana tongavana miraté enlèvement miraté enlèvement miraté enlèvement zay no mahatonga atsika mila miomana isan'andro miomana isan'andro miomana isan'andro misy aminareo miomana anao trano ny sainao raha maintolo dia any amin'ny trano amboarina ho any daholo mba asivo misy fiaviany jesosy any ny fiomanana sasany fa dia any amin'ny trano daholo ve miomana anangana tsena ana ny sainao ray manontolo ny tsainanao mety vita avara amin'iny fotoana iny ny tompo avy ianao tsy niomana anao ahoana hivarotra amin'ny fahoriana lehibe eto amin'izay ianao amin'ny fotoana ny fahoriana lehibe ianao ny manokatra dokany miomana amin'ny mariage ianao any daholo sainao ray manontolo miomana ho any andafy ianao any daholo ny sainao ray manontolo ny fiomanatsika teoka hifantoka amin'ny fiavian'i jesosy fantany aneny tsy miomana hitany aneny foko e hitany aneny fonao e nanao fihetsiketsena manahoana ianao fa ny fonao jereny hitany hoe tsy miomana ho amin'izany ianao zay no mahatonga isan'andro miomana isan'andro dray andro zay fo maraina tsy hitako ny any josiata ohatrany tao na kaizaro ale raha matoiny abaiko tsy hitako jereko tany amin'ny dosy tsy hitako jereko ao amin'ny brao tsy hitako jereko andavarangana tsy hitako sanatria zany hoe niakatra any verangaren dia za tareketo mbola tsy nyresako taminy zany za zany hoa tavela eto zany lasa ho ny vadiko zany hoa enlèvement ve iny niakatra aveo any izy treve tsy haiko hoe eniko niakatra tamin'ny escalier izy kapaky satria fa fantako ny feon'ny tongony raha ho miakatra kapak izy zany hoa sotra jesosy hoa fatsy tia afa mafo an'andriamanitra izy za misy vintany
sanatriaka bahary natahatra kely eny atao am'izany tobotoboko ny foka tsy possible ho azy jesosy satria ohatra zany mihitsy ny fehviny tompony tonga dia misy olona tsy hita tapoka zay mahatonga na miomana tenenony namanao mba miomana venao io hoe ratsy andro manalina ny fiomanana ary ny baiboly de am'izany am'izany mialina izany ozy misy roa lahy miara-matory sy roa vavy am'izany alina dikany ho alina io zany a fotoana mampatory zany hoe ny olona efa reradreraka matory izy ny tonga eo ny ahafantarana hoe iza ny tena ny ambina marina tanao raha misy match amin'ny mondial zany a raha misy match ny Cameroun sy Brésil ohatra niaritra toromaso anao sady nisotro kafe na anao dôme miezaka mikorana asiana zava-maneno eo miomana tsy te atory mihitsy ianao ny match amin'eo amin'ny ray alina dikan'izany tena tianao mafy io matory niaritra toromaso teo ianao ny olona efa restory sasany zany tena fo azo lesy ary rehefa mandeha ny baolina ok tsy ny fo azo ny aby ianao rehefa zany hoe le olona miaritra teo zany tena tian'le match dia tahaka zany any keo misy karazany olona tena miaritra na tsy mbola tonga aza ny tompo tamin'ny taona lasa iny mbola nrasany ray amin'ity taona ity raha tsy mbola tonga amin'ity taona ity mbola miomana izy amin'ny taona manaraka raha tsy mbola tonga amin'ny taona manaraka mbola miomana ihany izy raha tsy mbola tonga afaka 10 taona mbola miomana ihany izy raha ho avy ny tompo dia hoy ny tompo hoe io ianao fa hitako miomana anaka miakatra ianao miakatra ianao décollage universel miakatra le fiaramanidina misy soratra hoe vadiny mpapakatra vadiny zanak'ondry ireto ny ampakarina piloty am'izany ny fanamasina ny carburant am'izany a dia ny famasinana ataovy alleluia ra lasana vava atterrissage any an-danitra mieskalina kely eo amin'ny rahona misy taona zay ho any Johannesburg nampifidina roplanina zay misy vol anakiroa ty pastera ozy ny anakiray a direct any Johannesburg dia eo amin'ny tsy fantatra adiny firy izy io dia anakiray indray a mieskalina kely ao a Kenya ao ana Nairobi ny capitale ny Kenya dia mijanona kely roplanina tsy fantatra hoe adiny roa any dia rehefa avy eo a Mankary a Johannesburg aleo fidy an'ity mba mahita firenena anakiray koa rehefa mahita an'ity dia rehefa mandeha anao mandeha iny dia mijanona kely ao keny avy ianao tsy mahazo mivoaka ny aéroport ianao mipetrapetraka kely miditra anatin'ny roplanina anakiray indray a zay vao lasa tonga dia any Johannesburg ohatra zany io miditra amin'le roplanina voalohanysika mieskalina kely eny amin'ny rahana miandry ny tompo miaraka fiaramanidina amin' Jesosy amin'izay eny amin'ny lanitsika ra lasana vavimalala ataovy amen ary zanak'Andriamanitra ataovy alleluia ary zanak'Andriamanitra raiso ny tananao hoanitsika raha vavy aho hoanitsika raha lahy hoanitsika raha lahy azadino ny fepetra rehetrarehetra fa misy fepetra izany misy fepetra izany misy fepetra izany tandre am'sao dia sakilaozana tandre am'sao dia saika ilaozana fa misy olona saika ilaozana taksibrosy saika tsy tafiditra sy te tandre am'sao dia vazaha tarasambo sambo efa lasa voahiny anao tandremy sao dia tara fiaramanidina zao amin'izay tompoko rehefa tafakatra ny ampakarina dia tavela eto amin'izay a ny gentlis ny olona tsy nanana an' Jesosy izay tsy niorina tsara tavela eto ambonin'ny tany eto
amin'io fotoana io tsy mbola afo be eto fa manomboka ny atao hoe fahoriana lehibe araka ny voasoratra atao amin'ny bokyny Matio toko fa 4 dia ny andininy faraiky amin'ny 20 manao hoe fa amin'izany andro zany dia isy fahoriana lehibe zay tsy mbola nisy toazy hatr'izay ny andohany zao tontolo zao ka mandraka ankehitriny sady tsy isy intsony isy fahoriana lehibe tsy mbola nisy toazy ninina karazana fahoriana efa nisy teto amin'izao tontolo zao dia mbola maivana raha oharina amin'io fahoriana io zany hoe faizina mihitsy zany zay olona tsy tafakatra satria tsy nanisy lanjana n'ilay nahafatesan'i Jesosy andiny 20 ratsy sy afoezina izany andro zany dia tsy misy nofo vonjeny fa noho ny olom-bo fidy eo afoezina izany andro zany nafoezina zany le andro satria mafy loatra le afoezina resahany tsy hoe posaka ny masoandro tamin'ny enina vetivety dia ohatry ny efa mirosa ady tsy zay tsy araka le fomba fijerintsika amin'izao hoe ohatry ny efa fohy ny andro tsy zay fa ny nafoezina tsy natao lavabe fa natao 5 taona 7 taona satria io 7 taona io zany io fahoriana lehibe io natao ahazo ny zanak'Israely mba hitadiavany n'Andriamanitra maro hoe aiza ianao Andriamanitra fa mijaly loatra zay satria hiady amin'ny olona maso tany bibidia amin'izay fotoana zay hiady amin'ny zanak'Israely ny firenena maro amin'izay fotoana zay dia tena hitady n'Andriamanitra Israely mba avonjeo re zay mba avonjeo re zay mba avonjeo re zay mba avonjeo izay ka raha ela loatra io dia amoy fohatra amin'ny olom-bo fidy satria iza ny olom-bo fidy ny Israely ny olom-bo fidy lazainy amin'io satria io 7 taona io fotoana natokana ampibebahana ny zanak'Israely eny tsara amin'izay aho fa hiditra amin'ny fahoriana lehibe saotra ny tompo fa afaka miditra amin'izay tsika izy ny tena hoe te ho any an-danitra amin'izao ataovy amboniny tanany izy ny mino fa ho tongany mihitsy ianao fiteno ny tanany zay zany natongana voatafitafika teny misy zavatra ny atakeby aty satria tsy teny dia volorenao izy teo tsisy fety amboniny eo raha lasana bavy aho tsy Saint Valentin kely nao maly iny tsisy dikany eo raha oharina dia mitomtomany rery ao an-trano Saint Valentin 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 inona ny Valentin zay tsy nanao fety an'izany omaly sady mbola tsy ary nanao an'io hatramin'izay na olombelona tsisy an'izany hoe mifo maraina dia bizony eny fatratra ny Saint Valentin tsy ny raharaiko zany Valentin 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 tsisy dika an'izany raha lasana bavy na mivalan'inona na mivalan'inona tsy raharaiko zany iny dia nampitomany rery anao dia anao zany dia tsy maintsy anaka mihitsy amin'ny Saint Valentin ity zany mamparary ny fola tsisy couple Saint Valentin valavalany-drano any ianao aza miasa alohan'izay karazam-pety tsisy dikany any ianao tsy hainao koa re zany namorona an'izany sazany dia mamorona karazana verset biblika mombany tsy aza mamorona wa ny baiboly azy efa maro ny zavatra milanina mbola ho ampina indray ka ninninona karazam-pety aty amboniny tany tsy hitovy amin'io mihitsy 26 juin ve ampitovinao amin'io bonne année ve ampitovinao amin'io mariage nao ve ampitovinao amin'io afy io fety mandritrana 7 taona tsy fety indray andro fa fety mandritrana 7 taona hoe fety mandritrana 7 taona self service samy mihinana zay tiany hohaniny samy sotro zay tiany hosotroiny mbola misy sakafo any raha lasana bavy malala hoy aho hoe mbola misy sakafo any hoy aho hoe mbola misy sakafo any fety lumière any tsy tahaka ny lumière eto amin'izao tontolo zao lumière any amin'ny balle vonoana kely atao maizimaizy dia samy manoroka zay tiany horoanao amin'izay samy manambotra zay tiany ho samborona ny matao be vavy manary roatra manantona rehefa maizimaizina lumière parfaite ny zanak'ondra ny fahazavana any enao mindrana courant ny olona icharge téléphone la io tsy misy an'izany tsony andra lasana bavy mala
tsy sofatrano aloha tsisy tebiteby isam-bolana andoany volanranona andoany volanranona afana aloha ianao mba tsy ananany olona tosatsolo alohan'io e sao dia lasa ianao inona nalaky vola iny nefa tsy hita izy nakaiza izy tadiavin'olo indray maraina ianao ody ka zay ne tsy nahita azy tsy any aizany nandehanany tsy possible mihitsy zany ianao ananany olona vola tsy hita tampoka efao ny volany olona aloha mivavaha tsara eo mivavaha tsara aza matahotra fa vitanao eo aralasana vava eo vitanao eo afatrosa ianao alohan'ny fiaviany jesosy eo afatrosa ianao alohan'ny fiaviany jesosy afatrosa ianao alohan'ny fiaviany jesosy fepetra zadino vavaha tsara lorena tsara amen miavana zay tokony havananao rehefa tsy mety izy avelao satria tsy ny olona rehetra no afaka niavana tamin'i jesosy kanefa niditry ny lanitra izy rehefa tonga am'izay rehefa tafakatra ny olona apokalypsy 11 manomboka eo amin'ny 3 ombabolo ary omeko hery ny vavolombeloko roa vavolombelona roa indray nresantsika eto ka aminany 90 amby arivo andro izy sady tafy lamba fisaonana omeko hery ny vavolombeloko roa omena hery aminany 90 amby arivo andro 1260 jours 1260 jours zany 42 mois zany 3 ans et demi telo taona sy tapany zany misy olona rola misy vavolombelona anankiroa omena andriamanitra hery tsy fantatra hoe iza izy io baiboly koa tsy nanome ny anarany donc tsy ny anarany ny important fa ny action ny asa taony rehefa tafakatra jesosy any an-danitra miaraka amin'ny olombavony sasa ianao anatin'izay dia misy vavolombelona roa eto ambonin'ny tany nomen'andriamanitra hery mba hanininy aminany fa aminanina io tsy hoe afaka roa andro dia ifanena mivadinao ianao na ho bevoky ianao afaka ray volana tsy faminany ohatry zany fa maminany loza izy amin'io fotoana eo dia ohatry zao ny fandehana andininy efatra ireo lay azo oliva roa sy ilay fanaovanjiro roa izay mitsangana eo anatrehan'ny tompony tany ary raha misy tandratra ireo dia misy afo mivoaka avy amin'ny vavany ka mandany ny fahavalony ary raha misy tandratra ireo dia tsy maintsy vonoana toy izany koa izy ireo vavolombelona roa reo témoin anankiroa reo tsy témoin de Jéhovah io fa témoin de Jésus vavolombelony jesosy anankiroa zareo io raha misy olona te handratra azy io zany tonga dia intouchable io tsy azo kasikasihana tsy azo kitikitihana fa natao hitondra loza eto ambonin'ny tany ny asany vao misy te handratra azy dia tsy maintsy maratra vao misy mikitika azy tsy maintsy voakitika vao tady anantonantona azy ianao amono azy misy inona voaka avy ambavany afo tonga dia levona ny olona zay ny ataon'izy rola io izy izy ny mba tia hitan'izany vavolombelona roa zany amin'ny fotoan'androny dikan'izany hijanona ianao amin'ny fotoana tianao hita ve zany mamindraha foamin'ny tompo foanako amin'ny anaran'i jesosy ny faniriny raha lasaina baby mivavaha tsara mba tsy hoeto tsony ianao amin'izany ianao hoe mbola hoeto amin'izany misy afo mivoaka avy eny ambavany ireo dia manam-pahefana anrindrina ny lanitra mba tsy hilatsahny ranonorana amin'ny andro amin'aniany ary manam-pahefana amin'ny rano koa izy ampody azo ora sy amelany tany amin'ny loza arak'izay andro tiany naoviana inona moa ny asan'ireo anaprofy eo anatrany olona fa misy andriamanitra ary misy ny lanitra ary ampibebaka ny olona zany hoe évangéliste izy ireo ho ajanona izy ireo ranonorana zany hoe akatony ny lanitra tsy afaka andatsaka ranonorana na firy taona na firy volana dia vao miteny fotsiny izy hoe tsisy rano milatsaka avy any an-danitra tsisy avy amin'ny tany ritra ny reny rano tonga dia tsisy zay zany ny faminanina dia maninona ny olona orony olona sady mijalona olona amin'izay andro teny anaovana azy ny reny rano ra ohatra vadika raha ty reny rano ty ranomasina canal Mozambique vadika raha océan Indien vadika raha tonga dia maninona raha daholy mijaly ny olona
zay miasan'ireo vavolombelona roa reo dia mibeba ozy mitodia amin'Andriamanitra nareo fa Kristy ilay nampiakatra olona ho any an-danitra iny kanefa izy koa mba tsy tafakatra tamin'ny fotoana fa zay mihitsy aloha zany miasany mission io prophétique io natokana ho amin'izany reo olona ho ireo zany ny ministère an'zareo mazava sa tsy mazava zany dia amin'izany inge re olona ka na olona kristianina ianao ka sendra tsy tafakatra amin'izay fotoana zay dia miaraka tsy mahita rano eo amin'izany anga misy ho any amin'ny petite plage any dia isay ka raha vao avadiky ny raha avadika raha io rano ary mba fantatra moa io rano tonga any an-tranontsika io amin'ny robinet io avy aizanga io avy amin'ireny rano inge io ka raha vadika raha zany inona koa raha manodina robinet io inona mivoaka avy eo raha mivoaka avy eo izay mafahoriana lehibe an'le izy izany eneno mahatonga atsika miomana mafy mba ho tafakatra amin'ny fiavian'ny tompo tsy mbola elo zany satria ny elo mafy loatra noho izany raha pitso amin'ny resaka ny atao hoe elo tsy mbola elo zany tsy mbola enfer zany misy olona manao tsinitsinina ny tony fivavahany tony indrindra fa lazaina fa zandrony oatra zany aty amin'izandrony ianao maheno an'izany aty amin'izandrony mihitsy no andrenesanao zavatra oatra zany mba lazao amiko hoe taizany zokony nandrenesanao an'izany lazao amiko 10 mois zokony taizany nandrenesanao an'izany ary tsy baiboly ve zany resahany zany ato zany tsisy hoe ity baiboliny zandriny dia ry baiboliny zokony non la bible reste la bible nizaniza mitana azy baiboly ny anarany ary rehefa baiboly tenin'Andriamanitra ary tsika tsy manana baiboly manokana hoe baiboly ny fanainy voninahitra ny baiboly tsika dia ny tenin'Andriamanitra tsy hoe baiboly ny rano na baiboly ny rano reo mamoromorona baiboly any fiangonany manokana io koa attention ianao amin'io ary za miteny amintsika fa efa misy fanovana baiboly amin'izao tazomy tsara nenao eo aza afa-po amin'io baiboly anaty telefonina ianao za koa manana an'io fa za afa-po amin'io ianao lanina virisy iny dia efa any ianao tratrana miza jour tampoka iny dia any ianao tsisy masola nyty raha lasana bavy malala arovo tsara ty apriny tsara ty ho avy eneny fotoana efa misy famokarana baiboly hafahafa amin'izao ho vaina daholo io karazana anarana o teneno ny namanao mezaho tafakatra rehefa tonga ny tompo amin'izany anga misy anreto rano ohatra ny reto avadika ny raha fotsiny iny dia misotro inony ianao io ndray tsy mandavataona fa izy io mihitsy le ministerany tsy alefa ny rano na avadiny raha tena fijaliana nge zany anatin'ny telotona sy tapany zany izy karazan-javatra oatra zany izy miraharaha io zany tena manjaka mihitsy misy mitena hoe moseselio na izy anarany tsy ahoako tsy adievitra zany fa tsy ny fahafantaranao ny andarany zany ny zava-dehibe fa mba ianao tsy etsony amin'ny fotoana hitsanganan'izy mirahalahy fa raha tianao fantatra io dia tsy maintsy hoe anao amin'izany fotoana zany dia hita marina i mosesy marina ka le anankiray ieliny anankiray fa ianao isotro raha ety raha lasana bavy malala andao iomana hoy aho hoe andao iomanao ae mbola iverin-dalana ve tokony homaly ianao ny verin-dalana tara loatra raha zao vao iverin-dalana iverina ifoka sigara indray ve tokony tamin'ny heritorina ianao ny foka faraparana fa tara loatra raha zao vao ifoka indray anentsika le ankizy vavykely mbola tsy azonao indray ve tara loatra tokony nenjainao tamin'ny heritorina iny misy mihainy ve azo anao fotoana zao raha lasaina bavy eo manana fotoana zao andininy fafito ary rehefa afaka ary rehefa tanteraka ny filazany dia hiady aminy kosa ilay biby dia miakatra avy any amin'ny lavaka tsy hitan'olo ka aresy sy ahafaty azy biby dia resahany io tsy biby io fa devoly io miakatra avy aizy izy teo avy any amin'ny lavaka tsy hitan'olo zany hoe
io devoly io zany de devoly mbola tsy ary niasa tetỳ an-tany hatram'izay nataniny tany fa nigadra tany izy satria misy karazana devoly voafatotra any amin'ny maiziny vahana am'izay izy tahaka ny olona migadra any amin'ny fonja vahana izy de hiakatra hiala avy any de hiditra ao anatina olona anankiray ety amboniny tany devoly hipetraka ao anatiny olona tsy demony fa devoly samihafa ny démon sy ny diable devoly zany tsy hoe fanahy manambady tomboky hipetraka anatiny olona zany tsy hoe fanahina blocage fa devoly hiditra ao anatina olona anankiray ary olona io natao hoe lelanota hipetraka ao anatiny olona izy miala avy any anaty lavaka avy any hiditra ao anatina olona anankiray ety amboniny tany de izy hiakatra io izy avy amin'ny lavaka tsy hitanao ka resy tsy afaty azy io ihany zany no afaka afaty an'izy mirahalahy reo fa tsisy olombelona afaty an'io fa rehefa miakatra avy any ny devoly tapitra ny ministerin'izy mirahalahy manko de avela ho faty am'izay izy vonoany io bibidio am'izay io bibidio petraka ao anatiny olona de io am'izay amono an'izy mirahalahy maty izy mirahalahy toy any ary ny faty ny iampatra eny an-dalambe amin'ny tanàna lehibe izay atao hoe araka ny hevim-panahy hoe Sodoma sy Egypta sady tao koa ny nanombona ny tompony tamin'ny azo fijaliana rehefa maty izy mirahalahy de hiampatra eny an-dalambe ny fatiny any amin'ny toerana namononan'i Jesosy any izy maty izy mirahalahy reo tsy maty reo raha tsy ny tompony nanome fahefana ny devoly ahafaty azy ary ny olona tsy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny firenena maro dia misy mijery ny fatiny atelona andro sy tapany ary tsy avelany alevina ao ampasana ny fatiny rehefa maty izy de tsy azo atao inony tsy azo alevina de ny olona am'izay zany rehefa maty izy mirahalahy de faly ny olona satria izy mirahalahy reo de nahatonga fahoriana teto amboniny tany rehefa maty izy de ozy ny olona eny zotra n'Andriamanitra fa tsy hoe Andriamanitra izy io satria am'izany tsisy miraharaha Andriamanitra fa valin'olona Andriamanitra am'izay fotoana zay de ny olona am'izay mandeha mivoyage avy any amin'ny misy azy ny manam-bola rehetra mandeha fiaramanidina andeha jery ny fatiny hoe io kay le nampahory olona nandritra ny taona maro raha mandeha sambo ianao mankotara am'izany avy amin'ny firenena maro amin'ny firenena lavitra ny Israely any zay manam-bola rehetra mandeha roplanina andeha jery ny fatiny tonga de efa tena hoe feno roplanina rehetra ny olona avy amin'ny firenena maro samihafa andeha hijery ny fatiny hoe io izy mirahalahy maty mandritra ny telo andro sy tapany izy 3 jours et demi jereny olona eo ny fatiny io izy tsy azo atao inona alevina anontany ino namanam-bola venao zany hoe andininy fa folo ary ny mponina amboniny tany mifaly azy ka ravoravo ary ifanaty zavatra izy satria nampangirifiry ny mponina amboniny tany ireo mpaminany roa ireo faly ny olona dia manao échange de cadeau fanaty zavatra manome tomobile omeko tomobile ianao zany ray anome anao moto zany ray anome anao an'izao zany ray faly ny olona courage de ifanome zavatra satria ohatrany hoe tapitra le fahoriana lehibe satria mafy loatra ny zavatra ny ainany tamin'ny faminan'iny izy mirahalahy ireo quelle prophétie faly ny olona ohatrany hoe tapitra ny fahoriana lehibe andininy 1:20 eno itsara ary rehefa afaka ny atelona andro sy tapany de nisy fanahinaina avy tamin'Andriamanitra niditra tao anatin'ireo izy mirahalahy ary nijoro tamin'ny tongony izy ka raiky tahotra indrindra izay nahita azy rehefa tapitra ny telo andro sy tapany nisy fanahinaina avy amin'Andriamanitra avy any an-danitra avy any niditra tao anatiny izy hitan'ny olona ny olona mbola mijery mbola falifaly fampitapedimy misotro skol misotro labiera whisky mifanoroka jerena nietsika tampoka izy de nitsangana nijoro tamin'ny tongony le olona maty hitan'ny olona teo misy mihainy tsara vi azy ao de naninona ny olona rehefa nahita zany raiky tahotra indrindra ahoana izao c'est pas vrai kanefa ny masony no mahita azy masony am'izany tompoko azadiny zao ny olombelona rehetra afaka mahita ny action satria jereo ange misy mondial am'izao misy écran lehibe raky ny tapo tanàna eny rekony fokotany izy reny olona mondial
manao baolina Bariam contre Ran eo amin'ny hôtel de ville misy écran izy reny olona zany manoatra lavitra amin'ny amin'izay fotoana zay possible misy écran lehibe ahitany olona isa-pokotany isa-trano an'izany tranga izany mety party satellite no idiffusena azy satria me mandroso ny teknôlôjia hitany olona nitsangana ndray izy ny olombelona eto amboniny tany ahita daholo hatrany labrosy any satria me civilisé hatrany zava-misy tsangany ireo natahotra ny olona raiky tahotra ny olona satria velona le nyvonoana teo ary zay mihitsy tsy namelana Andriamanitra azy aleviny andininy fa 12 ary nahare feo mahery avy tany an-danitra izy roa nanao tamin'ny hoe mekaraty izy roa ihany maheno an'izany dia niakatra ho any an-danitra tao anatin'ny rahona ireo ary natsinjo azy ny fahavalo enlèvement niakatra ireo ary tazany rehetrarehetra ary tazan'ilay satana ilay bibidi ilay olona nipetrahany satana natazana azy daholo ny olona rehetra tsy tia azy niakatra ho any an-danitra teo vonino ny zanak'Israely avy amin'Andriamanitra reny ohatra zao koa zany ohatra ny akarany retiny na tsy hitan'ireny olona marobe tsy hita reny ino itsara andiny fatelo ambin'ny folo ary tamin'izany oro zany dia nisy ororo-tany mafy karava ny ampafolon'ny tanàna tsy ampafolon'ny tany fa ampafolon'ny tanàna Jerosalema io tonga dia nisy ororo-tany lehibe rehefa tafakatr'ireo rava ny ampafolon'ny tanàna tsy ampafolo ka reny tsisy diran'izany tsony fa ampafolon'ny tanàna rava tamin'izany fotoana zany rava ary maty tamin'ny ororo-tany zany ny olona 7,000 jereo tsara efa voasoratra mihitsy misy 7000 mort ny mpanao gazety milaza foana ohatrohatran'izao les deux témoins ohatrohatran'izao niakatra ho any an-danitra 7000 mort décédé zao tremblement de terre séisme zany vaovao mandesaky mihetsy mpanara vaovao manaraka foana maty ny olona 7,000 tany Jerosalema ary raiky tahotra ny olona sisaka nanome voninahitra n'Andriamanitra ny lanitra natahotra amin'izay ny olona sisa ozy dia nisy ny bebaka amin'izay hoe zahay iverina amin'Andriamanitra zahay anompo an'Andriamanitra voafiry taona zay ny lasa fahoriana lehibe 3 taona sy tapany anomboka ny 3 taona sy tapany manaraka fa amin'ny hery no toizako fa ny olona hitodika amin'Andriamanitra amin'io fotoana io dia hijaly mafy satria eo no hitsangana amin'izay ny atao hoe antikristy olona ray no hitondra ny tany ray manontolo hoazavay koa manaraka fa tsy tratrandroany raha lasana bavy malala ho avy Jesosy ho avy ny tompo mitsangana amin'izao fotoana zao ho atoroko anao izany tsy tafiditra any na dia nivavaka azy Galatiana 5:19 eo mpitsangana antsika ny mamaky azy Galatiana 5:19 zay no mahatonga miomana isan'andro hitsangantsika azafady tsangantsika zay no mahatonga miomana isan'andro satria na iza na izy tsisy olona afaka avahana amin'izany tsy zay ihany nampitory-teny le avahana Maria aza tompoko tsy navahana nefa izy no niteraka an' Jesosy nitondra an' Jesosy tao am-boka 7 volana tsy nakarina tamin'ny Jesosy niakatra ho any an-danitra fa tsy maintsy nijanona niaraka tamin'ny olona rehetra fa tsy maintsy zay zavatra ataony ihany no atonga azy ho tafakatra Galatiana 5:19 fa miariary ny asan'ny nofo dia izao fijangajangana ny atao hoe fijangajangana dia miaraka amin'ny olona tsy vadinao tokantrano maso fijangajangana daholo manangom-bola 4 taona vaonao mariazy nefa mifanambady 4 taona resaka voninahitra hoe mba ho tsara be le izy dia mijangajangy ianao mandrapatonga ny fotoana rehefa tonga ny tompo tsy tafakatra ianao fijangajangana tanora miarakaraka reny fijangajangana reny ajanao no nitokantrano maso fa fijangajangana reny sorata fanambadiana ataovy amenina izany misy tikandro Jesosy ry Josefa matoro soratra tamin'ny Maria fahalotona fiainana malotoloto fijejejona avy any anaty zany miseho ety ivelany zay no mahatonga antsika sarotiny amin'ny fiakanjo ranabavy indrindra fa ianareo ajanony
fiakanjona fijejejona mampiseho zay tsy tokony aseho ajanony eo misy fivavahana manome vanany eo fa ato tsy omena vahana mba zona antoka fa ho tafiditra any ianao dia tsy omena vahana ato. Alleluia. Fanompoatsampy fanaovana ody ratsy, ody lehilahy, ody varotra, ody fianarana, fanrafina mifanrafy amin'olona, fifandirana adila, fiafonafonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, fialonana, famamona, filalaovandratsy. Ary metoy izany izay lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahitiko fa izay manao izany dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra, tsy mandova ny fanjakan'Andriamanitra. Zay olona miaina amin'ireo zavatra ireo avy ireny vakiny ireo any an-trano fa tsy mandova an'izany zay manao an'ireo. Asan-drato eny amin'ny lanitra ny tanana tesami miteny amin'i Jesosy hoe maniry ho any aminao aho ho afohiko ny fahotako rehetrarehetra. Ary ny teniko sy ny toro-teniko dia tsy tamin'ny teny fahendrena mataona fa tamin'ny fanehoan'ny fanahy sy ny hery. Korintianina 2:4-5.